Ny tongotsoa isan-karazany sy ny vola raisin'ireo filoham-panjakana teo aloha moa no anisan'ny voarakitra ao anatin'ny lalàna aotra 150 zabara 150 sy 2000. Ho fantatsika eto anatin'ny etsy fanadihadiana manaraka etsy ara moa mikasika an'ireo tombontsoa ireo. Mahatratra amina miliara ny fandanian'ny fanjakana amin'ny tombontsoa manokan'ny filoham-panjakana teo aloha. Raha ny kajikajy dia mety mahalany manodidina ny 50 tapitrisa ariary ny filoham-pirenena sy ny filoham-panjakana iray isam-bolana, ankoatra ireo tombontsoa maro hafa ho azy sy ny fianakaviany raha ny voalazan'ny lalàna amin'ny fehin-sata manokana no ampiarina. Mahatratra 4 tapitrisa ariary ny tombontsoa karazany raisin'ny iray amin'ny filoham-panjakana na filoham-pirenena isam-bolana. Ankoatra ny trano izay efa misy fanaka samihafa, raha ohatra ka tsy mahazo tranom-panjakana dia mahasolona hofatrano 2 tapitrisa ariary isam-bolana ihany koa izy. Malalaka ihany koa ny vezivezen'ny filoham-panjakana na filoham-pirenena teo aloha, manana zo azo pasipaoro diplomatika amin'ny filoham-panjakana sy ny vadiny. Ankoatra io dia mahazo fiara roa vaovao izay fiara tsotra sy tsy mataho-dalana iray azo ovaina isan-taona ihany koa izy ireo. Ny fikarakarana fanamboarana ireo fiara ireo dia alaina ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana avokoa. Torak'izany ihany koa ny solika ampiasaina amin'ireo fiara ka mahazo 50 sy 200 litatra isam-bolana ny filoham-panjakana teo aloha. Alohan'ny fanjakana avokoa ny saran'ny fitsaboana, vidin'ny fanafody, ny vidin'ny jiro sy ny rano ary ny fandaniana eo amin'ny sehatry ny fifandraisana. Raisin'ny fanjakana tanàna ihany koa ny fitandrona ny ain'ny filoham-panjakana teo aloha rehetra sy ny fianakaviany. Mahazo olona 200 hiambina azy ireo ny filoha teo aloha ireo. Mangy ny fotsy ny sekretera roa, ny mpamily ary mpiasa trano. Mihatra avy trano io isan-tany fehy filoham-panjakana teo aloha io manomboka eo amin'ny fitsarany amin'ny asany amin'ny maha filoham-panjakana azy. Filohan'ny repoblika telo ny voankasika ary mety azo izany ny amiraly didiratsiraka, profesora Zavy Albert ary andriamatoa Mariky Ravalomanana. Mihatra ihany koa izany lalàn'izany ho an'ireo olona izay filoham-panjakana izay efa nitantana amin'ny firenena araka ny voalazan'ny lalàm-panorenana. Ao anatin'izany ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina, Norbert Lalaratsirahonana. Na izany na tsy izany anefa dia milaza ity volavolan-dalàna ity fa ny filoha izay voasazo no neloka be vavana fandikan-dalàna dia tsy mahazo ireo tombontsoa ireo.